Voahangy oh oh Fa tsy vita soratra ianao tandremo lavoahangy oh oh Fa tsy vita mariazy ka tandremo lavoahangy oh oh. Eo amin'ny raharaha manodidina ny tranga eny anivon'ny fiarahamonina eny aloha dia miteraka adihevitra be eo amin'ny fiarahamonina malagasy indray ankehitriny ny fahafantarana fa miteti-bidy hatrany amin'ny 125 tapitrisa iray milaza malagasy na 125 na 25 tapitrisa ariary ny akanjon-dRamatoa Rajaonarimampianina Voahangy izay nanaovany tamin'ny alahady faha 26 ny volana Jona teo, izany hoe ilay akanjo maitsomaitso somary mirebareba iny, ary dia miteraka adihevitra be izany ny amin'ny hoe izany ve no taratra eo amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana satria azo antoka fa tsy maintsy nisy ampahany mba tsy ilazana hoe izy rehetra nalaina tao anatin'ny kitapom-panjakana tamin'ireny raharaha ireny. Vanga oh oh Fa tsy vita soratra ianao tandremo lavoahangy oh oh Fa tsy vita mariazy ka tandremo lavoahangy.